Don't need permission, made my decision. Bijouterie Santia, ni vite Flamène, Manul Chano, ni Logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron Jason vovao vovontsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara, miaraka amin'ny stylo Flair, sy ny Logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Et famille c'est nampivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Topli, tena top. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmerabatsika rehetra mpanaraka ny logité amin'ity talata faefatra amby roapolo ny volana oktobra ity ny tapany voalohany tony mazatra no anarahanao ireo vaovao maro samihafa ireto ny lohateny ho an'izany. Hiverinantsekoly hanomboka rahampitso alarobia 5 amby roapolo oktobra ihany ireo mpianatra eny amin'ny sekoly katolika manerana ny dioseze n'Antananarivo tontosa io maraina io tetsy Antanimena ihany koa ny fampiofanana ireo talentssekoly katolika rehetra hiatrehana izany. Nitsidika ny Fokotany, Soatanana, distrika Manandrina sy tany Faliarivo, distrika Anambositra ny zanaka vavy ny mpanjakany Royaume-Uni niaraka tamin'izany ny vadiny filoham-pirenena Ramatovo Angra Jaonary Mampiana. Zazalahy kely iray indray no nisy naka ankery ny farany herinandro lasa teo tao manakambahiny omary ny voasambotry ny mpitandro ny filaminanteny antoerana ireo paka ankeriny. Tsy ahina ho tonga amin'ny dingana fahatelo intsony ny fiparitany valanaretina pesta eto Madagasikara nambaran'ny tompona andraikitra fa efa maro ireo faritra mena tamin'ny pesta no afaka tamin'izany. Ao Kenya nanatanteraka fidinana andalambe tao Nairobi ireo mpanohitra ny fitondran'ny Uhuru Kenyatta tseken'izy ireo ny fifidianana atao amin'ny alakamisy izao ary dia naneho ny heviny ihany koa ireo masoivo ao Kenya. Tompo-kilasy tovovavy falita foana aminao amin'ity hariva ny talata ity ireny santionam-baovao izay mazava ho azy ho arahanao anatin'ny actu manasanao tsy saraka aminay fa hijery izany hatramin'ny farany. Ireny zany no miandratsika ato anatin'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa misy ny oyanao ny hafakely ary Francis Turbo no hiaraka amintsika iresadresaka ao anatin'ny miteniteny foana atombontsika ary ny tapany voalohany hoentinay aminareo sy rindra tahiry ny vaovao. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana dia hiverina an-tsekoly hanomboka rahampitso alarobia fa 5 amby roapolo ny volana oktobra ihany ireo mpianatra eny amin'ny sekoly katolika eto Analamanga. Totosa io maraina io tetsy Antanimena ny fampiofanana ireo talentsekoly katolika rehetra mahakasika ny tsara ho fantatra sy ny tokony atao mba hisorohana izay fianaky ny pesta izay raha ny mikasika ny saram-pianarana kosa indray dia nambaran'ireo talentsekoly ireo fa mbola hisy ny fifampiresahana amin'ireo ray aman-dren'ny mpianatra teny antoerana nanaraka akaiky izany Sonia Andrianirina sy Stéphane Rakotomalala. Naritra ora roa teo ny fiofanana ny arahany ireo talentsekoly katolika miisa 500 eto amin'ny dioseze n'Antananarivo tamin'ny tompona andraikitry ny fahasalamana eo anivon'ny ministera Androany Maraina. Ny fampahafantarana ny aretina pesta amin'ny akapeny, ny fomba fisehony sy ny fifindrany. Nazavaina nadrindra izany koa ireo arifentra tokony arahina raha sanatria misy pesta na tranga mampiayay eo anivon'ny sekoly. Non, probable. Attendez, l'Institut Pasteur aussi, pour confirmation. Inona ny tena afatrafatra napetraka dia ny hoe andraikitra sy andraikitra ao ny fanafoanana ny aretina pesta. Samy mitondra ny tolo-tanany tsirairay avy na ny sekoly na ny ministera. Ary zay zany ny ao anambadika izay rehetrarehetra izay dia ny hoe
andaotsika iresaka amin'ireo talian'ny sekoly fa ireo no mpitondra hafatra tsara indrindra ny amin'ny sekoly. Iverina an-tsekoly anomboka Jean-Pitsolarby 20 oktobra ihany araka izany ireo mpianatra eny amin'ireo sekoly katolika manerana ny diosezina Antananarivo. Efa misy ny toromarika sy ny lamina manokana ka rehefa tafapetraka avokoa ny fepetra rehetra ho fisorohana ny fianaky ny pesta anjaran'ny sekoly tsirairay ny mandamina ny fampianarana any an-toerany. Isan'ny takiana amin'izany ny fanadiovana sy famindrana ranom-panafody ny sekoly, ny fananganana ilay comité de vigilance izay anara-maso ireo mpianatra eo amin'ny fidirana, ny fananganana toerana voatokana ho an'ireo olona ayaina. Ireo tsy maintsy apetraka mba hisorohana manko efa maninonareo ary io fepetra nefa tsy nataonareo fa mety misy tonga dia hoe izay rahapisy efa voalaminay daholo satria dia afaka izy mianjo ka tsy azo atao mba nijavara koa nefa ny fampahalalana ny ray aman-dreny an'ity vokatry ny fiona amin'ity. Zay zany ilazana amintsika hoe sao dia hoe manambana fotsiny sekoly katolika nefa tsy manao ninina akory ty mako izay le zavatra nitranga hoe isy an'izao nefa miandry dia tsy nisy. Ny ministry ny fanabeazam-pirenena moa efa nanamafy fa malalaka amin'ny fanapahan-kevitra raisy ny sekoly tsirairay. Efa misy raha teo ny arofenitra araina navoaka ny ministera ho an'ireo sekoly miverina mianatra raha misy pesta na ihany koa tranga mampiaya. Ka dia mitaky ny fahatsiarovan-tenany tsirairay ary mangataka ny fametrahana ny lamina eo amin'ny fiarovana ny zanakitsika ny ray aman-dreny. Voaray daholo reny zavatra maro samihafa reny fa dia ajaina koa amin'ny ray aman-dreny am-panahy ny fiangonana ny fanapahan-kevitra ny fiangonana satria samy miezaka mijery ny tombotsoa amin'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny isika rehetra. Raha ny mikasika ny fandoavana ny saram-pianarana kosa indray dia nambaran'ireo talenty sekoly fa mbola isy ny fifampiresahana amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly ijereny izay marimaritra iraisana. Na izany aza efa misy ihany isosikevitra narosiny ireo talenty sekoly sasantsasany. Maromaro ny hevitra ny direkteur maromaro dia ny hoe na izy mandoa ray volana oktobra na zaraina roa dia mandoa atsasany oktobra dia mandoa atsasany amin'ny volana o na koa hoe tsy mandoa izy volana oktobra fa mandoa kosa amin'ny volana o dia zay amin'ny sekoly katolika zany indrindra zay sekoly osaosa satria ny BEPC any amin'ny 20 août any vao mifarana dia ny volana o zany andaovana felo. Ohatrohatran'izay zany ataontsika hoe paika matetika zay eritreretin'ireo directeur atao nefa za hoe tsy afaka manapa-kevitra efa misy ray aman-dreny mpianatra ao dia resaka amin'ireo ray aman-dreny mpianatra zay dia 8 eo azy efa nanapa-kevitra. Isy ny lamesa ho totosain'ny mpirehetra rehetra eo anivon'ny dioseziny Zoma 17 oktobra ho avy izao ho fanombohana izao taom-pianarana izao araky ny fanambarana voaray androany. Ho an'ireo sekoly miditra ny fahaenan'ny volana novambra araky ny fanapahan-kevitry ny ministera kosa dia efa misy ny fandaminana ny tetoandrom-pampianarana vaovao navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tratra ara-potoana mialohan'ny fanadinana avokoa ireo fandaharam-pianarana hoatran'ny tompon'andraikitra ka tsy misy tokony ampiaya intsony an'ireo ray aman-dreny mamidina ny mikasika ny fiovana izay tety androm-pampianarana izay Isonia Andrianirina sy Stéphane Rakotomalala. Raha nizara ho 3 volana voaloha faharoa ary fahatelo ny taom-pianarana dia miova kosa izany ho an'ireo sekoly izay nahato ka hiditra amin'ny fahaeniny volana novambra ho avy izao. Lasa misy fizarana efatra ny taom-pianarana ka ito izao manaraka izao ny fizotranyizany. Fizarana voalohany manomboka ny alatsinainy 9 novambra ka hatramin'ny zoma 12 desambra. Ny 13 desambra hatramin'ny 3 janoary 2024 kosa ny fialan-tsasatry ny Noely. Fizarana faharoa ny 4 janoary hatramin'ny 20 febroary. Misy ny fiatoana mandritry ny atelona amin'ny fankalazana ny fetin'ny sekoly izay manomboka ny 20 hatramin'ny 13 febroary. Miverina an-tsekoly indray ny 14 febroary hatramin'ny 18 martsa. Fialan-tsasatry ny pasika kosa manomboka ny 17 martsa hatramin'ny 2 aprily. Fizarana fahatelo ny 3 aprily hatramin'ny 12 jona ary miato kely 2 andro mandritra ny fetim-pirenena izany hoe ny 15 sy 14 jona. Fizarana fahaefatra ny 17 jona hatramin'ny 3 aogositra. Manomboka ny fahaefatra ny volana aogositra kosa ny fialan-tsasatra lehibe. No mariny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa ny fotoam-pialan-tsasatra no nahena ahafahana mameno ny banga nandritra ny fampiatoana ny fampianarana. Tratra ara-potoana alohan'ny fanadinana avokoa ny fandaharam-pianarana ho hiatrany ny tompon'andraikitra ka tsy misy tokony ampiaya ny ray aman-dreny.
ho an'ireo sekoly izay efa nianatra ka niato nandritra ny fotoana fohy kosa dia miankina amin'ny tompona ndraikitra eny anivon'ny sekoly ny fandaminana ny rattrapage ho hiatrany ny ministera. Mariana fa tsy misy fiovana ireo datim-panadinana. Mijanao ny talata 1 Jolay ihany ny fanadinana CEPE ary ny alatsinainy 20 hatramin'ny alakamisy 13 aogositra kosa ny BEPC. Lafimavao hafa indray kosa mitoetra ny fitsidiany andriambavy anina avy any Angleterre eto Madagasikara. Noraisy ny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny tenany sy ny vadiny omaly ariva tamin'izany no nanolora ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarmampianina ny maribonaitra Grand Croix de 2e classe de l'ordre national ho an'ny andriambavy anina maribonaitra izay faratapony eto Madagasikara fankasitrahana azy no ny asa vitana no antony izao raha ny fanjavan'ny filoha Rajaonarmampianina omaly nandritra ny lahateny nataony. Ora vitsy taty aoriny nahatongava ny andriambaviana sy ny vadiny teny Ivato avy hatrany dia noraisy ny filoha Rajaonarmampianina ery miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminy teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha izy ireo omaly. Naharitra minitra maro ny dindinika teo amin'ny filoham-pirenena sy ny andriambavianina no tohizana tamin'ny fandraisam-pitenenan'ny rototo izany avy eo. Your Royal Highness, on behalf of the Malagasy people, enikajy sy enimboninahitra tanteraka ny voaka malagasy sy ireo mpitondra isa-tsokajana izay faly miarabanao tonga soa eto Madagasikara. Izao fitsidiana ataonao izao dia mampita ny zavatsoa sy tsara laintahaka avy amin'ny fitondrana Britanika sady mbola namafy ny fandraisan'ny firenena rotonta izay efa naharitra 200 taona. Between our two countries for 200 years now. Rehefa izay dia nanolotra ny mariboninahitra Grand Croix de 2e classe de l'ordre national ho an'ny andriambavianina ny filoha malagasy Rajaonarmampianina ery. Mariboninahitra izay faratapony eto Madagasikara ho fankasitrahana azy sy ny fitondrana Britanika tamin'ireo asa vitany ho an'ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toe-karena, ny fanajariana ny tontolo iainana ary ny asa soa ho fampivoarana ny reny sy ny tanora. Nandritra ny lanonana ofisialy izay natao tao amin'ny lapam-panjakana Iavoloha hatrany, tanora mpikatroka miisa 20 ihany koa no notolorany andriambavy anina mari-pankasitrahana avy amin'ny The Duke of Edinburgh's International Award, Gold International Youth Award ho an'ny asiny tanora iraisam-pirenena eto Madagasikara. Ny rarisoa ireo tanora ireo ary nakasitraka ny asa vita noho ny fandavatenany ny rotonta nandritra ny fandraisam-pitenena ny fandimbiasana. Ka dia mampirisika nareo rehetra amin'izany ezaka izany, ezaka tsy moro izany, lavitra ezaka ny fiainana, fa ny zava-dehibe dia hoe efa nanomboka ianareo amin'izany ezaka izany ary tohizo izany ezaka izany. Izany koa dia mampiseho fa tsy ny fitondram-panjakana irery no miasa ho an'ny vahoaka, ho an'ny tanora, fa dia maro mpiatseratra ary eto moa izany dia misaotra n'ireo mpiatseratra rehetra izay mifanampy amin'ny fikarohana izay mahatsara ny fiainana eto amin'izao tontolo izao, indrindra ny fiainana hoe tanora. Aharitra efatrandro ny dian'ity zanaky ny mpanjakavavy Elisabeth II ity eto Madagasikara ho feno dia feno ny fandaharam-potoana satria raha ny fanazavana dia isy ny fitetezam-paritra ho ataony mandritra izao diany izao. Androany tokoa dia tany amin'ny faritra Amoron'ny Manihy ny tsidika distrika miisa 2 ny zanakavavy ny mpanjaka Elisabeth faharoa. Miaraka tamin'izany ny vadiny filoham-pirenena voangy Rajaonarmampianina ankoatra ny fambolena ny zanaka tapy izay isany mampalaza ihany koa ny faritra iny dia nijery orinasa iray mpanodina landy ihany koa izy ireo tafiditra hatrany ao anatin'ny fankalazana ny faharoanjato taona izay nifandraisan'ny Madagasikara sy ny firenena Britanika izao fahatongavan'ny zanakavavy ny mpanjakavavy eto amintsika izao. Vana ihany fa mba tsy ahafaty ny fanamboarana ny lamba landy aty ihany koa no antony hiderena akaiky izany alana tapy izany. Mianga eto Falarivo distrika Manandrina ny fikajian'ny alana tapy izay. Misy 5 ireo vondron'olona ifotony mitantana ny arena Voajanahary reto.
ny asa taonay zany a dia manao aro afo zany a mba herovana an'le afo tsy handoro an'le ala tapy dia isa taona ihany koa ngay zany a dia manao pépinière toy ny ty ataonay eto ty zany a mamboly zanaka tapy a dia mamboly kafe a mamboly akasia dia mamboly kininina ihany koa fa isa taona zany ngay a manomboka volana novambra dia mamafy eto amin'ny zaridaina eto izany ro taonay tany zanakazo dia rehefa tonga amin'izay ny volana février amin'ireny be orana raigna dia mamboly azy ery kaiky ny ala ery anay izany hoe tsy agnaty tapia zany no ambolenay azy fa magnatevina aty velany koa anay ho fanohanana ny fiarovana ny arena voajanahary tonga nitsidika ny fomba fiasan'ireo vondron'olona ifotony ireto ary nankahery azy ireo ny vadiny filoham-pirenena niaraka tamin'ny andriambavy Anna namboly zanaka tapy ihany koa izy ireo. Ça suffit? Akoatra izay nitsidika ny orinasa fanodinana ny landy ihany koa izy ireo. Ity orinasa ity izay hita tany ny fikambanana tambatra isan'ny olana mbola sedran'ireo mpikambana ny fahalafosan'ny akora fototra amin'izao fotoana izao. Ao anaty fotoana izao misy amin'izao dia izay manao stock ihany ny manana. Izay manana vola zany ny manana fa tsy manana vola tena samanana. Lafo izy rehefa mihevitsy fa rehefa mifahatongavana tena fitambosana azy dia be izy zany. Nandritra ny fandalovan'ny vadiny filoha taty ihany koa dia nanolotra omby iray, vary, menaka ho an'ireo mponina teto Soatanana ny tenany. Ho amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ihany koa dia nisy ny fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra taty amin'ny faritra Morony Manino omeny ny vadiny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina. Metoy ireo vaovao maro samihafa ao aoriana ireto dokam-barotra fohy ireto. Mbola manaraka hatramin'ny logité anao anatin'ny tapany voalohany anarahana ireo vaovao maro samihafa fa atsika ary ny actu. Ary dia mbola mahazo vahana hatrany amin'izao fotoana ny asa fakanan-keriny eto amintsika indrindra ny eto an-drenivohitra. Zazalahy kely iray indray no nisy naka ankeriny ny farany herinandro lasa teo tao manakambahiny homary no voasambotry ny mpitandro ny filaminanteny antoerana ireo pakakeriny ary efa natao ny famotorana feno aja arianina sy dolo farakotony aina no mitatitra izay vaovao izay. Naharay fitarainana teo anivon'ny polisy misana ny adeloka behivava sakelika fahatelo etsy Anosy ny asabotsy lasa teo fa zazalahy kely iray 5 taona nisy nakankeriny tao manakambahiny ambalalana. Rehefa laniaky tamin'ny fikaroanany zanany ray aman-dreny dia nampandreny ny mpitandro ny filaminana avy hatrany. Tao aoriana amin'ny fanangonam-baovao rehetrarehetra sy ny fiainona ireo ray aman-dreny dia fantatra fa mitaky vola amina finday ireto pakakeriny reto. Ary tao aoriana ny fiara-miasa indrindra tamin'ireo tambazotra fifandraisany no nafatarana sy nafana nanaraka an'ireo olon-dratsy. Vola mitentina 5 tapitra isariary no voalaza fa notakin'ireo olon-dratsy ho takalina n'ilay zaza araka ny voasoratra tamina taratasy nipetraka teo am-bavahady izay mbola no mafisin'ireo olon-dratsy tamin'ny Antsoatarby. Io no nanafaingana ny fisamborana n'ireo mpakan-keriny 2 andro taty aoriana. Omaly maraina tokony tamin'ny 10 sasany no tratra teny manakambahiny toerana navery zaza ihany ireto vehivavy roa ireto. Mbola metoy hatrany ny fanadihadiana ataon'ny mpitandro ny filaminana mahakasika izao raharaha izao izay ilainy ny rehatra fitandremana ihany koa fa tsy mifidy saranga ny fankanan-keriny raha ny fanazavana voaray hatrany. Raha araky ny fampitam-baovao izay nalefan'ireo fikambanana frantsay teraka indiana eto Madagasikara indray kosa na ny CFOIM dia votsitra omaly alatsinainy tokony ho tamin'ny 7 sasany arivo i Naïd Merali Balou izay mpandrarana nisy nakankeriny izy zoma fa 9 volana oktobra lasa teo misaotra ireo mpitandro ny filaminana nanao ezaka goavana noho izany ny CFOIM ary manao antsoavo ho an'ireo rehetra ifanometanana amongorana nyity resaka fakanan-keriny manaratsendrika ny Madagasikara ity.
eo amin'ny sehatra ny fahasalamana dia tsy ahina ho tonga amin'ny dingana fahatelo intsony ny fiparitany valanaretina pesta eto Madagasikara hanambarany tompona andraikitra iray izay ny fampitafa tamin'ny Rina Andriamalala sy Anjara Kotondrainy fa dia efa maro ireo faritra mena tamin'ny pesta no efa afaka tamin'izany izy ireo izay manao ny fandalinana sy ny fanaraha-maso manokana eny amin'ireo faritra tsirairay avy. Efa midina ny sandro matin'ny pesta eto Madagasikara raha 410 isan'andro izany teo aloha dia mijanona ho 3 isan'andro izany nanomboka ny herinandro lasa teo. Efa manomboka samy manatina ifitoeram-pitsaboana ihany koa ny olona marary na miahiany tena no voa. Tato anatin'ny 2 herinandro manodidina ny 20 hatramin'ny 40 isan'andro ny olona tonga eny amin'ny hopitaly manao fitiliana. Tsy ahina hiakatra ihany koa io atetonisy io raha ho an'ny herinandro avy raha ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Isaky ny distrika angamba efa somary vao marina ny hoe raha ao anatin'ny tanàna iray na distrika iray na région anankiray rehefa tsy misy trangana retina confirmé intsony mandritra ny 5 andro amin'ny resaka pesta dia azo lazaina ilay hoe fin épidémie. No mafisina ihany koa fa ao anatin'ny 15 andro no ahafahana mijery ny tamin'ny retina pesta amin'ny toerana iray. Tao anatin'ny 15 andro farany efa ampolony ireo faritra tsy nahitana soritra retina intsony. Raha jerentsika ny hoe courbe-ny épidémique ny ilazana azy dia efa midina ambany ilay izy. Le midina resany eto hoe mihena nisan'ny olona marary, mihena nisan'ny olona maty, mihena nisan'ny olona izay raisina tanany eny amin'ny tompom-pahasalamana. Araka ny efa nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ihany koa dia tsy misy ahina ny ahatongavantsika eo amin'ny dingana fahatelo. Tsy feno ny fepetra, ny antotanisa ihany koa efa midina isan'andro, eo ihany koa ny tolotanina izay ataon'ny vondrona iraisam-pirenena. Mankasika izay aretina pesta izay hatrany any Toamasina. Nidina ifotony mitondra fanentanana ho an'ireo vahoaka ny Toamasina sy Nanaramaso ireo asa fifehezana ny aretina pesta any an-toerana. Ny sekretera mpanatanteraka nasionaly ny BNGRC Venti Thierry nitatitra ny vaovao manodidina izay Fabien Rabenarivotro mena ny Toamasina. Nidina ifotony taty Toamasina Nanaramaso ny asa fifehezana ny aretina pesta ny sekretera mpanatanteraka nasionaly ny BNGRC Andriamatoa Venti Thierry ka nitondra fanentanana ho an'ny vahoaka monina eto Toamasina mba hamehezana ny aretina pesta ty an-toerana tsy hiparitaka amin'ireo distrika sy firenena manodidina ka anaiky ny fandaminana manoloana ny fanaovana fitiliana amin'ny lalam-pirenena 5 sy ny lalam-pirenena 2 ary ny port fluvial. Atao izay tsy ampianaka ny valanaretina izay misy eto amintsika amin'ireo distrika manodidina na firenena manodidina. Ny atao amin'izany dia nametraka tsika ireo fandraisana tanana eny amin'ny lalana RN2, RN5 na any port fluvial io dia samy manisy fitiliana zany hoe iza ny olona mety mitondra ny tsikokaretina mba ahafahana milaza an'ilay olona hoe marary ianao ka tokony tsaboana satria sao dia lavalava ny lalana ombanany satrany arety eny amin'ny voan-dalana eny na maty eny amin'ny voan-dalana eny ilay olona ka maminda amin'ilay olona mpiaraka tatsigrosy miaraka aminy manahirana be izay zavatra izay. Ka ny dinian'andro any dia hoe ahoana ny ahafantarany olona ary anekeny olona fa tsy misy famindrana aretina amin'ireny poste de contrôle reny ary tsy natao andeha hoe amonoana olona na hoe andeha asamborana olona reny poste de contrôle fa ny ainy mpandeha tsirairay no ezahana ho tandrovina amin'izy io ary ny aintsika manontolo tsy nitaranakitsika zany no arovana satria raha mianaka be tokoa nge io aretina io dia hombetsaka ny ovitratranyizay zavatra zay ary raha maty moa ny avantsika dia moa nataontsika fa dia afoy. Nitondra fanitsina mahakasika ilay resaka mielo manambara fa efa tafakatra amin'ny dingana fahatelo ny fitrangan'ny aretina pesta eto Toamasina ihany koa ny sekretera mpanatanteraka nasionaly ny BNGRC Venti Thierry. Soritako aloha fa ny phase 1, phase 2, phase 3 amin'ny resaka hoe pesta zany dia classification ny OMS izy io zareo no mametraka an'io. Misy karazana indicateur filaza azy fanamarihana hijereny zareo zany hoe aiza hoaiza ny fianak'ny valanaretina, aiza hoaiza ny tahotra ampianaka an'io manerana zao firenena manodidina atsika sy manerana zao tontolo zao. Ka raha hitany moa fa hoe tena hoe avo dia avo zay tahany tahotra mety ampianaka an'izay zavatra zay tsy maintsy maka fepetra zareo mba ahafahana mamela ny aretina hoe ho tsaboana eto an-toerana fa tsy atsika indray no andeha anao exportation na aretina any amin'ny firenena manodidina atsika eto.
ka amin'izao fotoana izao aloha raha fijerina eny Antotanisa dia tsy ho tonga amin'izay phase 3 zany tsika na ahoana satria voafeny ireo tompona andraikitra tsy sokajiny raha ohatra ka fitsaboana ny peste. Nambarany ihany koa fa efa tonga ny fitaovana ahafahana manao fandevenana mendrika sy voaro ho an'ireo olona matin'ny peste ary efa misy ihany koa ireo teknisianina voatokana hanatanteraka izany eo anatrehany solotenan'ny fianakaviana. Le olona sendra hoe matin'ny peste sanatria hoe misy an'izay zavatra zay le olona matin'ny peste zany dia fa efa misy mpikirakira natokana ho an'izay manam-pahaizana natokana ho an'izay tokony hikirakira le razana fa eo ambany masony solotenan'ny fianakaviana no anaovana azy dia asiana le fanafody sy asiana le formule tokony tandify azy le razana dia rehefa vita daholo le fikarakarana azy raha misy moa zany fombafomba tiany ataon'ny fianakaviana atao amin'le razana eo dia atao amin'ny eo masony tokony andraikitra eo rehefa avy eo akatona tanteraka zany le sachet asiana le razana dia tsy azo sokasokafana intsony ka raha ohatra ka mifanaraka amin'izay zany ny fianakaviana sy ny tompona andraikitra dia azo atao tsara mihitsy no atao feretatory le razana tsy tsoahanao anatin'le fonosana misy azy ary mandevina azy araky ny tokony fomban-drazana. Tanjona araka izany ny famerenana ny Tomasina ho tanàna mahafinaritra sy maro mpitsidika tahaka ny teo aloha fa tsy ho tanàna malaza ratsy fitoeran'ny peste. Sehatra politika indray kosa ny vaovao manaraka niditra tamin'ny herinandro faharoa ny fivriam-be ara-potoana ataon'ireo parlemanta roa. Somariny savritaka kely ny fandaram-potoana raha ho an'ny androany ho an'ny antenimiran-dolona manokana teny an-toerana dia nanatrika izany ihany koa i Anjalana Andriamasy Dolo Farakotiniaina io atoandreo. Vorlanina vao maraina ireo olona mba anatrika fivriam-be azony rehetra trehina raha ny fandaram-potoana antsoina azy ireo atrinomaly. Niova tampoka nefa fandaram-potoana satria lasa niova ho fivorian'ireo vondra parlementaire izany ka niteraka fahasorenana ho an'ireo olona izay voaterina andao ny efitra ny fivoriana. Ny raha tokony izy nahazo zay fiantsoana ho maly ariva mivory zany ny daolobe ny androany tsy anatoera rehetra nefa ny magaga va tonga eto izay dia laza fivoriany groupe parlementaire ASVM sy ny GPP indray ny ato fa ny antokafa zany dia nalefa ny andeha-mody zavatra tsy mafitra zany aminay satria fa misy fandaram-potoana ara-dalàna io fa sy tokony atao salan'izao dika zany fa zavatra tsy milamina ato amin'ny Sénat sotra nanamafy nefa ny filohan'ny antemerandolona fa tsy niova ny fandaram-potoana rehetra ho an'ity fivoriam-be faharoa amin'ity taona ity. Tsy misy zavatra mbola miova hatramin'izao zay rien n'est changé. Tsy tokony misy an'ireo fifidianana amin'ny changé pour l'instant. Rien n'est changé atsilo mbola misy sy ampy ny olona dia mbola ny amin'ny tena ofeny. Ary ny fandaram-potoana araka ny tsilitsofina dia saika anatanteraka fivoriam-be azony rehetra trehana mba hifidianana izay filoha-lefitry ny antemerandolona avy any faritany Mahajanga izy ireo. Zay zavatra zay mbola tsy fantatra koa iza no candidat amin'le filoha-lefitra fa tsy zay hoa encore une fois efa resako aminareo tsy zay ny zavatra voalohany aloha dia ny filaminana ary ny fanarahana ny règle rehetra mba hitondra fahasoavana ho an'ny firenentsika ny zavatra atao fa tsy hitondra ady na disy hoe logique de conflit za éviter à tout prix toute logique de conflit. Efa hita vononbonina teo ireo olona avy amin'ny vondrona parlementaire HVM izay maraonisy eny amin'ny antemerandolona iankina betsaka amin'izy ireo fisotry ny toetra rà eny noho izany. Iverenantsika kely mahakasika ny ady amin'ny aretina peste sy ny fanampiana avy any ivelany. Nahazo fanampiana milanja efatra amby 30 taona avy amin'ny fanjakana marokana ny fanjakana malagasy hiatrehana ny valanaretina peste fanafody sy fitaovam-piasana no nalefan'izy ireo raha ny fanadiadiana izay nataony Irina Andriamalala sy Anja Rakotondrainy io arivo. Ny gadona teny amin'ny seranam-piaramanidina vatony atoandro teo ny tolotanina avy amin'ny fanjakana marokanina fitaovam-pitsaboana sy fanafody milanja efatra amby 30 taona no tonga tao fiaramanidina ho fandringanina amin'ny valanaretina peste nambaran'izy ireo fa antony nanatanterahina izao ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny firenena roa tonta ary tafiditra ao anatin'ny voikava mahatratra ny tanterahan'ny marokanina amin'izao.
Suite à l'appel qui a été lancé, donc le Maroc a répondu présent. Sa Majesté le Roi, que Dieu l'assiste, a donné ses hautes instructions pour qu'une aide d'urgence humanitaire soit envoyée à Madagascar. Cette aide consiste aujourd'hui en pratiquement 34 tonnes de médicaments et d'équipements médicaux qui sont conformes à ce que prévoit l'Organisation mondiale de la santé. Namafisan'ny Prime Ministre ihany koa fa efa maro ireo fanampiana ary ampiatrehana ny valanaretina hiparitaka amin'ny distrika mbola ahitana soratra aretina ireto fitaovana ireto. Fa ny azonay ambara dia fa hita zany ny cartographie zany hoe ahitana aiza zany amin'izao fotoana zao efa malefaka zany ny ataoko hoe ny firongatry ny pesta. Aiza zany mbola ahitana faritra izay mbola somary mafimafy kokoa dia en fonction d'izay zany no izarana an'ireto zavatra reto. Manoloana ireo sekoly izay apiditra ny mpianina mialohan'ny voalazan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena kosa dia nambaran'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka fa tokony hisy ny fanaraha-maso akaiky mba ho fitsinjovana ny tombotsoa iombonana ary mba hisorohana ny fiparitany valanaretina indray. Tsy hoe Toetananarivo daholo reo natao Tomasina daholo reo efa andro vitsivitsy zao tany tamin'ny Tomasina akoatran'le nisy vazaha maty iny tsisy maty tsony teto Antananarivo zao omaly tsisy maty ary zany dia tsara fantatsika mpanao gazety hoe efa miasa mandray nyandraikitra ny fitondram-panjakana manomboka ataontsika hoe misy vokany ny ady izay nataontsika. Nanatrika ny fanolorana fanomezana avy amin'ny fanjakana marokana ireo mpikambana ny gouvernemanta no tarin'ny Prime Ministre io takarivo io. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany mafampana ny toedrara ao Kenya 2 andro tsy hahatongavan'ny daty hanaovana ny fifidianana filoham-pirenena. Anatanteraka fidinana andalambe tao Nairobi ireo mpanohitra ny fitondrany Uhuru Kenyatta ary mitsipaka ihany koa ity fifidianana atao amin'ny alakamisy ity izy ireo maneho ny heviny manoloana ny toedrara any an-toerana ireo maso ivo avy amin'ireo firenena maromaro ao Kenya. Manamafy ny sy ny fifandona mahirivaka ao Kenya ireo maso ivo avy amin'ny firenena tandrefana miasa any an-toerana. Tsy nankasitrahan'izy ireo ny fanapakevitra Raila Odinga izay nialatsy eo anaty lisitra ireo ilatsaka fidiana intsony amin'ny alakamisy izao. Nanome hafatra ho an'ny filoha Kenyana Uhuru Kenyatta ihany koa izy ireo. Tokony hanajany lalàna rehetra napetraky ny fitsarana io fifidianana io tsy hitondra voka-tsony fimiavana hanovo izany amin'ny fotoana farany hanaovana antsoavy ny filoha Uhuru Kenyatta mba tsy hanao izay fomba rehetra hanitsinany lalàna mifehy ny fifidianana arak'izay efa nieritreretiny. Ataorin'ny fifandonan'ireo mpanaradia azy tamin'ireo mpitandron'ny filaminana Kenyana dia niantso ireo mpanohitra rehetra mba hanatanteraka fidinana andalambe indray i Raila Odinga amin'ny alakamisy izao andron'ny fifidianana nambara amin'ny fahatsoa azo antoka ny mety hovalon'ny fifidianana efa tonga any an-toerana kosa ireo vady-pifidianana andiany voalohany avy any Dubai etsy ankilany dia nilaza mazava i Uhuru Kenyatta fa hisy ny latsabato. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha. Mahazo matoky ianareo fa hisy ny fandriampahalemana ary ireo izay mieritreritra ny anakorotana amin'ny fifidianana andrahona ireo mpifidy dia ho hitany tsara izay azo azy. Angojee aone yale ambaye atatendewa. Miamafana ny toedrara satria dia mpikamana iray ireo anivonivo miera amin'ny sanany fifidianana ao Kenya no efa nametra-pialana ny antony dia ny fahatahorany ny mety ho tsy fahadiovan'ny fifidianana ho tanterahana amin'ny alakamisy izao. Estimant que le scrutin ne sera pas crédible. Any ivelany hatrany dia nalahatra ao Californie ireo karazana rindrina ho safidin'ny Amerikana amsarana ny sistan'ny Meksika sy Etats-Unis rindrina izay samatratra 7 metatra saingy ny mampiavaka azy ireo tsirairay avy dia ny akora izay nandrafetana sy nanamboarana izany hanaovana andrana tsy ho ela ireo rindrina ireo isivanana izay tena ho atsangana ao anatin'izay fampisarana ny sistany izay. Orinasa lehibe enina ao Etats-Unis no hiady ny tsena amin'ny fananganana ny rindrina mampisaraka sistany Amerikana amin'ny sistany Meksikana. Sy volana taoriny nahalany an'i Donald Trump naroso ireo santionany rehetra azo atsangana ho rindrina mafiorina. Rindrina izay misy vita amin'ny beton armé, vy matevimbe na ihany koa tsatoby maromaro. Mitandahatra amina toerana iray lavitry ny mponina ao Californie ireto santionana rindrina ho safidiana ireto. 7 metatra ny avony rindrina tsirairay ary samy nanao izay ho afany amin'ny endrika ivelany sy amin'ny mahavolenta ny fiarovana ireo orina
orinasa namaliny tolotra masitsivana hisafidianana ny iray amin'ireo karazana rindrina ireo kosa ny tokony ahasarotra ny fianiana izany eo ihany koa ny tokony ahasarotra lavahana n'ilay rindrina sy ny fahasahiranana teraky ny ateviny sy alaliny raha toka misy mikasa anao lalana amban'ny tany tokony vita amin'ny herinandro ity avokoa ireto sankionana rindrina valo izay samihafa ireto anaovana andrana izy ireo ka aorian'izay vao fantatra izay maharesy lahatra indrindra izay ireo vaovao azona tolotra tato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa Warana anatiny ako ny fanomanany ando ny seho voalohany nataony taoriny fifanana pazapa boys and girls horesantsika ihany koa ilay fampiradina nomena ny anarana hoe Masonjoany. Anisany mandray antana mivantana amin'ny fiadinam-peste eto amintsika ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS ny sarin'ilay solotena izay eto Madagasikara indrindra ary no entina ao anatiny hoy ianao amin'ity androany ity. Ao anatiny insolite diso lalana ireo mpiazakazaka enina isan'ireo ny parka nandritra ny marathon de Venise moto tsy isan'ireo mpanokatra lalana no narahin'ireo mpiazakazaka ny toin'izay ao anatiny hafakely. Mbola ho avy eo ihany koa i Francis Turbo izay aran'olitra amin'ny rija tahina ny tapany faharoa amin'izay logité izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandram-piona ho aminao mpijery hamanaraka indray. Sotranao mbola miaraka aminay eto amin'ny Jumine trano tapany faharoa ny logité indray manomboka eto ary dia Francis Turbo miaraka amintsika ao anatin'izay. Manaona Francis? Ia, amin'ny ankapobeny metimety kokoa ny fahasalamako androany miohatra amin'ny maly. Dia salama tsara fa misaotra. Mino fa toraka izany koa ianao dia mirary fahasalamana ho antsika rehetrarehetra, mpiara-miasa. Satria ny olona salama zato isan-jato tsisy tsony amin'izao fotoana izao fa tsy maintsy misy mararirary kely any ambadika any fa mirary fahasalamana ho antsika rehetra mpiara-miasa ato, mirary fahasalamana ho antsika mpijery rehetrarehetra. Salama aby tompoko. Tentei fonari. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, na fayano ni prime. Manolotra ho anao. Natina na tsy tiana tsy maintsy mipesta foana no votoatin'ny resaky ny olona na izy io hoe atao hoana moa fa fiainam-pirenena zany fiainantsika mianakavy zany rariny dia rary mihitsy raha io ny resahana io zany zao ny vaovao fantatra farany zany zao efa natsidiko teto ihany nomaly dia nanapa-kevitra ny didek moa zany fa apiditra mianatra ny ireo mpianatra amin'ny sekoly katolika rehetra eto amin'ny diocèse n'Antananarivo rampitso alarobia fa 20 ny volana oktobra fa ny sekoly ndry jésuita kosa zay ao anatin'ny didek ihany dia mbola tsy ho amin'io rampitso io fa mbola ho lazaina fotoana manaraka ny daty idirana tsy dia misy fandraisany loatra amin'ny daty nomen'ny ministera le izy ary tsy dia misy fandraisany loatra amin'ny daty nomen'ny didek fa nanao fandiniana manokana zareo tao arian'ny fifampidiniana niaraka tamin'ny didek ihany koa tsy nisy ady tsy nisy romoromo fa fifampidiniana ny fampiresaka ny fanazava dia fantatra zany zao sady manao filazana samihafa za io zany zao fa ny mpianatra amin'ny sekolindry jésuita eto Antananarivo diocèse n'Antananarivo io tena koa dia mbola tsy miditra rampitso mbola ho avy manaraka ny fampilazana dia mba aoka samy mifampilaza amin'ny vaovao tena marina mahatonga na miteny tsara le hoe tena marina mantsy dia olazaintsika rehefa avy eo fa ny Facebook dia tsy azo antoka intsony ny fahamarinany sy tsy fahamarinany zay vaovao mipotra ao noho izany mila mailo isika hoe tena izy ty sa sao dia fitaka sao dia namboamboarina izy sary amin'ny Facebook rehefa avy eo ho alefako vidéo le izy zay inoko fa tsy namboamboarina fa saingy melohan'izay mba hiangaviko kely ny teknisiany efa nyteneniko zala mba avereny hoe le kabary nandremo toa Uhuru-Kenyatta izay candidat sady izy moa filoha-pirenena perinasa sady candidat ihany koa fifidianana filoha-pirenena any Kenya ratsy diso ohatra ny hainy andro lalaina mandika an'le kabariny ino inge mimi nataka kuhakikishia ya kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha. Mahazo matoky ianareo fa isan'ny fandriam-pahalemana ary ireo izay mieritreritra ny anakorotana amin'ny fifidianana andraona ireo mpifidy dia ho hitany tsara izay azo azy
angojee aone yale ambaye atatendewa. Herinareo am'izany tsy teny anglisy tompoko izy iny, tsy miteny frantsay iny, fa ny keniana dia miteny amin'ny teny swahili. Mahay swahili. Tena merci le siantra laina mahay. Tena ai le tsy fatako taiza inara le riso fa mahay. Tena misy tena dika tena hore ka to hokata to ka makata to bara tena mahay le ankoatran'izay tao anatin'ny Facebook am'izay ary nahitana ty malagasy ty raha tsy diso a tany faritra andro itana ngalana nivezivezy tao anaty Facebook izy ty tamin'ny herinandro zay mahafinaritra zay nahita ty zay milay kosa anatin'le boy kely tsy fatako na ifanalefanareo tato amin'ny mornidely izy fa mba hanjarako hoe mba mitondra zavatra tsisy lainga tsisy montage fa tena io izy io nampimeanay tany amin'ny tournage na film nataonay jereo ny ty bande kely mahay manisatra amin'ny zato ty firy Iaho fa dimy tao. Allo zany fanandeha an-dakilasy avao sa mbosa nandeha mihitsy? Mbosa nandeha. Mbosa nanao A, mbosa nanao O. Manoratsy mahay manoratsy? Mahay sy mahay lozy. Ino hainao? Mahay manisa? Mahay manisa? Manisa raiky roa telo? Ampizato haiko. Alefaso reno? Ampizato? Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Telopolo zay. Telopolo zay. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Efapolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Dimapolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Telopolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Fitopolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Valopolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Sivapolo. Raiky roa telo efa sy dimy enina fito valo sivifolo. Zato. Iso ndraiky. Zato hitanao zay raha fizakana taroa sy ny fizakany teny igny zany rehefa teny anona tsara mahiry mahay le rika zany hoe za mieritreritra fa na tsy azo le fanontaniana na hoe le olona metra-panontaniana koa tsy mahazo hoe zay ingy le valin'le fanontaniana teo hoe mampanisaombo zato izy fa ainy zany manisan'iny zato iny satria any hoe efapolo dimapolo zay zany tiako tenena hoe mila mailotsika amina resaka Facebook indrindrandrindra tany Facebook nivezivezena izy iny zay inoko fa authentique tsara marina tsara mihitsy ny fandefasana le sary misaotra zay nandefa azy satria dia eto a dia mbola manao antso foana alefaso foana ny sary aty amin'ny compte ino mo filazana zany compte Facebook Francis Raza Fiarisson tsy mandray namana tsofa efa feno na any amin'ny Francis Turbo @yahoo.fr misaotra fa ty anatin'ny ako ndray sika anisan'ny seho tamin'iny herinandro iny seho voalohany nataony ando avy ao amin'ny taorinyny fifananana pazapa boys and girls fa misy ihany koa ny fampiratiana izay nomena ny anarana hoe masonjoany ireo no entiny miaro sorojo ravaka sy doda raha jarinjato amintsika voalohany nataony ando taoriny fandraisana anjara tamin'ny fifananana pazapa boys and girls efa tsy dia matahotra miakatsehatra loatra intsony tovavy hainy manatanjatsaina sy mifeny fitaintainana mialohan'ny rana fotsiny ataoko an-tsaina hoe reo olo reo miandry anao dia mieritreritra hoe tokony eo amin'ny plasy io anao le izy dia zay ohatrany hoe manala an'le izy sy manambonimbony an'le moral hoe tsisy tokony atahorana le izy fa olona mieritreritra hoe tokony mavita an'le izy anao le olona tonga eo
reny fandimby teto ny hira amin'ny teny malagasy sy vahiny nandrotsorotsiana ny mpijery nandritry ny adiny 4 teo eo. Fohy kosa nefa ny fotoana nanomanana satria iray andro mialoha ihany ka ankoatra ny famerenana iarana amin'ny mpitendry misy ny famerenana manokana tsy maintsy ataony ando any an-trano. Mandeha le hira dia manaraka fa tsisy hoe playback arahana fa le hira le original no mandeha eo dia manaraka n'iny sady mamaky tononkira. Hoan'ny ando iainany mihitsy ny tononkira rehefa eny an-tsehatra. Efa andalam-panomanana kosa ny hirany manokana ka safidin'ny tovavy ny hirona kokoa amin'ny musique du monde. Aikantony Nonora Marcos ireto hitantsika manaraka reto. Fampirantiana sary hosodoko nampitondraina ny anarana hoe Masonjoany. Sokajin'ny mpahaikanto singa afaka mivohy kolontsaina sy fomban-drazana ny Masonjoany eto. Ezahany Nonora maro ho hita taratra amin'ireo sary hosodoko ihany koa ny fihetsepon'ny vehivavy amin'ny alalan'ny fijeriny masony na ihany koa amin'ny alalan'ny firafitry ny tsikiny. Tsy manam-polazaina tsara ny Nora maro, tsara ny kabaret nataony Ando misy teo, tsara daholo satria zavatra maro kely aloha zany amin'le kabaret nataony Ando manao le hira malagasy izy hirany Mikastavis tagniny ako dia somary ataony amin'le feon'le izy ary tena tsara be misy fomba ninterprétena azy teo fa noho an'izay nanao an'le hira anankiray fatoreo hira vazaha iny tena nataony tena izy tena texte tena izy mihitsy tsy nanovanova mihitsy izy fanamariana kely fotsiny zay hoe efa zay ve mony kamba le style kamba. Nonora maro Masonjoany dia avy amin'ny maso avy any Anjouan avy any Comore ka tsy fatatrao hoe ina tena tian'olona bana hoe mason'asy comoriana zany Masonjoany fa izy aloha misy masony be da be aloha fa tsara le style koa tsy haiko filazandreny tsy abstrait le izy fa misy anarany. Tsara dia tsara hivadika ao anatin'ny oyanao indray isika. Ary tia mahakasika ny aretina pesta no resantsika satria mandray an-tanana mivantana ny izay ady amin'ny pesta izay eto amintsika ny fikambanany iraisam-pirenena OMS ny sarin'ilay solotena ny eto Madagasikara no nentina teny an-dalambe teny fantatsika ve sa tsy andao jerena? Sa aloha dia tsy mahefa mifono. Fantatra fa izy eo amin'ny sary io? Ohatry ny vazaha zao ito a. Mety hoe teratany iny? Fahitako anazy aloha afrikana. Tsy haiko hoe Charlotte sa Charlie, tsy haiko Charlotte any Charlotte angamba. Fionjona be le national reny. Zay zao ny fahalalako anazy amin'izao paoziny zao. Tamin'ny télé ohatry ny efa nahitako anazy. Tena tsy hay a. Izy loatra ny gasy. Mpitory teny. Efa nahitana azy tamin'ny télé ve sa hoe ohatry zany? Ohatry ny androany mihitsy vao nahita anazy. Ohatry ny efa hitakitako sur Facebook fa tsy dia fantatro firy. Tsy dia intérêt, tsy dia efa hitakitako kely zaho. Tsy haiko hoe zaho indisy fa tsy le Madame Claudine. Tsy izy io.
ohatrany tsy fataka. Tsy mihira ve ny asany ty sa? Ohatrany tsy fantatra. Tena tsy haiko. Mety hoe teratany inona azy? Teratany malagasy ve sa? Efa endrika efa hitako fa tsy tadidiko. Ohatrany tsy fantatry ty. Ny mpanao politika angamba africaine. Ohatra ministra ohatr'izany sa tamin'ny télé efa nahita. Fantatry mihitsy ny asolo tena ny OMS eto Madagasikara io. Izy moa le Charlotte moa izy teo. Ohatrany. Teratany africaine. Tena mahay nareo re olona, tena miaika azy, tena marina. Za tsy mahafantatra n'iny olona iny mihitsy fa mialatsiny ary dia le farany teo sy ilay voalohany moa zany anisany hoe nahay anisy satria Charlotte Ndiaye izay no anarany izy dia avy any Cameroun ary efa tamin'ny taona 2014 izy nanomboka teto Madagasikara izy ihany koa no misahana ny OMS sy olona réunion zany hoe mivezivezy amin'ireo toeran'ireo izy efa hitantsika matetika ihany angamba izay no mety nahafantarany sasany taminareo teo iny Charlotte Ndiaye izay no anarany zany solitenany OMS eto amintsika raha tsy nahafantatra azy dia mahafantatra azy amin'izay zany manomboka izao iny ny sariny faly mahafantatra tompoko eny afakely fanatanjahantena marathon de Venise no horesantsika ao anatin'ity afakely ity satria mpiazakazaka enina tao anatin'izay marathon de Venise izay no diso lalana ireo mpiazakazaka enireo dia isan'ireo nitarika nandritry ny azakazaka ary dia izay diso lalana izay moa zany somary nanovan'ny vokatra moto izay tsy isan'ireo mpanokatra lalana no narahany reto mpiazakazaka reto ary dia nivoaka mpandresy tamin'izany atleta italiana iray izay nanana tombony satria diso ireo mpandray anjara hafa andao jerena ny sary Tsarony rehetra nanatrika ny marathon de Venise 724 ity tantara mahatsikaiky ity fifananana azakazaka izay azo azaina fa nanamarika indrindra ihany koa ny tantaram-piainan'ny Eyob Faniel atleta italiana nandrombaka ny lalana voalohany. Tsara vitany ity atleta ity satria raha tsy very ireo mpiazakazaka teo alohany dia tsy ho lasa mpandresy mihitsy izy. Raha iverenana kely ny zavanseo dia toy izao. Niatomboka tahaka ny fifananana rehetra ny azakazaka lavitrezaka fanao isan-taona tao Venise. Niavaka tamin'izany ireo fitolahy voalohany teo amin'ny larana fafito na ahitana ny Eyob Faniel izay nilaozany ireo namany metatra maromaro. Izy irery sisany nanony dita amin'ny lalana tena izy. Ireo atleta enina mantsy nanaraka moto tsy isan'ireo mpanokatra lalana na irony antsoina hoe ouvreuse irony. 520 kilometatra tsy hatongavana no nahavery azy ireo. Fahaverezana izay tsikaritra rehefa tafiditra tanatina fitohanan'ny fiarakodia ireo mpiazakazaka. Voaterina verin-dalana izy enina nitarika voalohany. Mazava ho azy fa very ny fotoanan'izy ireo ka nahafanty atleta italiana ity nandrombaka ny larana voalohany. Sambany hatramin'ny taona 5 sy 700 nisy atleta italiana nitanina ny larana voalohany tamin'ny marathon de Venise. Tany amin'ny larana faefatra kosa no nahitana ny iray tamin'ireo mpiazakazaka very lalana. Tarika ndray notaro tamin'izy fito le bandy nitarika ndray satria reto bandy reto miverina miloha fa le izy raha zany bandy reny nitory ihany fa ohatrany tena misy adisoana avy eo anivon'ny fikarakarana tsy fantatra moa izy diso hoe fanjakana sany dideka ve amin'ity peste eny ary nitoetry ny andro rapitso raha ny vinavina tamin'ny fiatomboan'ny herinandro dia milaza fa tokony isy orana rampitso eto Antananarivo sy ny afovoantany saingy raha ny vinavina farany ho an'ny androany dia tsy isy izay orana izay na ny eto Antananarivo na n'ireo faritra hafa manerana ny nosy mitohy maina ny andro zany ho an'izay rampitso izay ary miakatra ihany koa ny maripana raha somary nangatsitsika ny voamaraina sy ny ariva ho an'ny androany ho an'Antsirabe sy Fianarantsohatra rampitso dia miakatra 4 sy 5 ary 9 mangatsika indrindra amin'ireo faritra eto avoatanireo ny faritra mafana indrindra kosa dia mbola majanga 4 degré Celsius ny atoandro Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa sy ny faritra Antsiranana dia mahita 3 ihany koa ny amin'ny atoandro izay maripana mafana dia mafana ihany koa izay arak'ireo maripana hitantsika Tomasina resy ny Antananarivo ny hafanana zao nefa ny Ranomasina any
misy rahana kely ihany ho an'Antananarivo sy Antsiranana Antsirabe ary Fianaratsoa na izany aza zany dia mafana ny andro ary ibalika ihany koa ny masoandro amin'ny 5 ora sy 7 minitra ny masoandro no hiposaka rampitso amin'ny 5 ora mahery 15 minitra kosa no hilentika ary dia izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro any rampitso asa misy anampiana ve ianao angamba tsy misy angamba fa somary afatra kely ihany afatra avy etỳ amiko mahafinaritra anary reto ko mahita vehivavy manao kapa am'izao andro mafana zao rehefa tena hitanao hoe mafana ny andro ry vehivavy manaova kapa ianareo mahafinaritra masoko kokoa mijery tsy fantatra hoe manino fa ohatrany hitako hoe maivamaivana koa le vehivavy tsy sahirana amin'ny ara-pahasalamana aloha voalohany indrindra fa amin'ny ara-maso koa ohatra ny tena tsy haiko ny filana zany mba tsy tenako hoe sexy tsy sexy le izy fa mahafinaritra e kanto e meve dre samia itsika manara-maso ny vaovao miseho any Italie indray fa raharahana iny ihany angataka fahaleovantena ndraiky ny Lombardie oy mbola ny Catalane tsy laviko mbola lalao koa ny Lombardie amanaraka iny horasarantsika eto ia dia zay afatra izay no antsika mamarana logité misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany a rampitso amin'ny fito ora sasandray ny fotoana manaraka veloma tompoko veloma tompoko Telma, Safidque numéro 1 Malagasy, Nanoucha Wanoteu. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manul Chano, ni logité. Esmia vous a présenté le JT. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet Topli tena top. Madio citron ndray zao ny vaovao vovo-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.